Aukai, aramfafakai, sigareta. Sotranau zahai, rizi susi tumpunai, andrimantrai, panzakanai. Mipetakai, umpanagavan, andrimantarai, ari mifuna wanai, miati manakariva, wanfanifenai. Satia de fantatrau, fanfavalu, zaefa nuresenau, tam fitangana no velu, no inrum vulaia tienai, arinau ian, no afaka mapanresenai. Te ampiuzari fanamasan, ba hatuki niten nau, hatuki zela zainau omnai, katsia tauta na imna na im. Se atalta na iza, na iza. Se mete uma psaraca na imnau. Fampiuzai. Nuneasa no libesa uma gaga. Mbai fictam nau. Se atam fafateza na ian. Famza andaluva na infafateza na. Se arana imunam nau. Maracuzai. Am fanzacana o anindant. Azavela o isan zay matahot na de kele kuri as ni ten fanrauna ni asa fampiururun ari na de atam zay fikenrena hanesura na ni ainay as rambulam rajpu amnau zay katsimsarak amnau te ira fideran seno aleluya amen. Ni tenan de mantare avana, zayan zarat sikam zovalahati faena, manarakan paska izo, teitat sikam filazan zaramas narakan liuka tuk farum bin ful, nindindi faefatra katam farua bin ful, liuka tuk farum bin ful, nindin faefatra katam ni. Farum bin ful. Liuka tuk farum bin ful ondin faevara katram farum bin fulu yaram tsanga ne sikia amba maksane panazana amne naram zesus tumpu. Arla zaitu amna reu sakai zakuwe asa matauta zai mamun niten nefanu neafak zani dietzumai manau miota nu izan. Fase o conareu zeta ura nareu. Mata ura zai mamana paefa na hanara nim nego. Refa nu vunuin. E nu javam nareu. Mata ura zi. Tera na batu va. Nvidan tits na din. Nefa tsnisha dini. Tisha tunuina eu na tenan rimantre. Na tera yakure azi. Fanatien furndua nareu azi, te voi sa afkua. Aza mataut, famiotra anun tzitz na maru nareu. Falazakum nareu, nazuv nazuvi numa naikia eu na tea nyul. Dia eken zanakur na kusizi, eu na tea nenzel na rimant. Fasai manda eu na tea nyul. Teu lav na kusizi ou na teni enzel na rimant. Fanazuv nazuv no anau teni anuitan zanakulun. Te as familankeluka. Faizem ten rats ni fanai masana. Te simba as familankeluka. Aram tunra na reu enem sinaguga. Sini panapaka armana paefanizi. Te asa manasa ya fal na reu. Naze ula zai nareu. Fan fana masna, non pianata nareu. Am zani ura izani, zai meti ula zai nareu. Rire masna, manamasinana, im famarinana, niten non famarinana. Amen. Rifingunana malala, om narureta, nien fasuavana, sin fietanana, afemna rimanta rainsika, si Jesus Christi tumpu, amen. Manambara fanikepnuna mazaf fa handresi
ni tevuly. Manambara fanekempinoana mazava fa handresy ni tevuly. Amin'ny fiainana izay iainantsika isan'andro ry havana dia misy hery sy fahefana roa samihafa ary tena mifanohitra manodidina antsika. Ny anankiray dia ny hery sy ny fahefany ny fahavalo ny fanjakan'Andriamanitra izay ny ataony dia mitondra tsika ho amin'ny fifaliana rehetra, mitondra tsika amin'izay mahafa-po antsika tokoa, fa ny takalony dia manaiky azy sy mekohoka aminy ka manao ny sitrapony. Fa rehefa tsy miara-dalana aminy na manda azy dia ampihorohoroy mba ho tonga amin'izay fanekena azy indray, ampitahoriny mba ho tonga amin'izay fanekena azy indray. Ary rehefa tsy manaiky dia lazainy mazava ho vonoina ary eo ngola, fa ampitahoriny sy matahotra ny fahafatesana ny maro. Tsara mariana fa tsy isika ihany no miseda izany, fa Jesosy tenany arak'izay lazainy Matio toko fahaefatra andiny voalohany ka hatramin'ny faraika ambin'ny folo dia efa nentin'ny demony nakamin'ny toerana mahafinaritra rehetra ka nilazany izay fahafaham-po rehetra, zay zavatra rehetra mety ho ilainy, ary nikendreny indrindra dia niahatonga an'i Jesosy iakohoka aminy. Ny fampanantenany dia ny hoe omeko anao izao rehetra izao, soa ihany fa nandresy izany Jesosy, tsy resiny izany Jesosy, ary tsy hoe nandresy izany sy tsy resiny izany tamin'iny fotoana iny ihany Jesosy, fa tena nandresy azy tamin'izay nitsanganany ho velony. Eny, tena ny faly ny fahavalo ny fanjakan'Andriamanitra rehefa nahitan'i Jesosy no idina tao am-pasaka, nasiana tombo-kase, fa nangina ka tsy nanakalahatra izy rehefa nitsangana ho velona Jesosy, ary vomaika tsy manakolazaina izy rehefa mipetraka eo amin'ny seza fiandrianany ao an-tanana ankavanan'Andriamanitra ray Jesosy. Jesosy no tsenana ny fahefana, fa isika zanak'Andriamanitra indrindra no ikeleza ny aina fatratra sy iasany tsy mitsahatra, tsy manahirantsaina azy, tsy mampaninina azy akory zay ataon'izay rehetra efa ombany vahoany rahateo, tsy mampihetsibolomaso azy zay rehetra ataon'izay rehetra fa vita fihavanana aminy ka ny akohoka aminy manompo azy. Fa zay andanin'ny heriny, zay andanin'ny fotoanany, dia isika zanak'Andriamanitra marina izay tsy mampatory azy andro manalina, izay tsy ialan'ny sasatra, dia ny handavoana anao, ny hialanao amin'Andriamanitra ka iverenanao hanompo azy indray, ny alanao tao amin'izay fiainana omeny Jesosy ianao ka hitondrany anao amin'ny fiainana ny fahafatesana indray. Izao ny zava-misy, fisainana, fit
fiteny fandre any Madagasikara fandre malagasy aleo matrapitso toy izay mateny io en samy tsy maintsy foaty any fa tsy mety randroany maty raha tsy maintsy foaty alao mba manana tombonandro kely fiteny mpamora ihany zany fa ao ambadika zany de misy hoe raha tianao no velona raha tsy tianao no faty raha tianao no mbola azo vany fotoana de hoy ny fahavalo ny fanjakan'andriamanitra aminao ekeo zahay raha tsy zany maty an'io de hoy ny gasy aleo matrapitso toy izay maty an'io hoy ny fiteny malagasy iray hafa koa raha te hanananaka miavana ny mpamosavy izao indrindra no an-tsainy amin'izany tsy tafatoetra ny zaza ao amin'nykibo tsy velona ny zaza zay nateraka azy rehefa tratran'ireo mpamosavy ireo ka mba tsy hatonga azy ho foaty any ankibo ho foaty mbola kely mba tonga azy ho lehilahy sy vehivavy lehibe mahafinaritra azo itokisana andriakinana eo amin'ny fiarahamonina de izao atao veloha zay vananao amin'ny mpamosavy inona ny dikan'izany raha vita fihavanana aminy ianao de tsy hamono anao izy tsy hamono ny zanakao izy hamelanao hanana tombonandro izy ary zany tokoa no fiainana atao ny fahavalo ny fanjakan'andriamanitra mampiorooro isan'andro mitaona anao ambavahoana ny fahafatesana mandrakariva ka milaza hoe raha tsy miaraka aminay de maty hoy jesosy ary lazaiko aminareo sakaizako hoe aza matahotra zay mamono ny tena nefa no ny afaka izany de tsy mahay manao mihoatra noho izany lazaiko aminareo sakaizako hoe ny olona izay tonga zanak'andriamanitra tamin'ny alalan'ny batisa ny olona izay tsy manana fifandraisana na de kely aza amin'ny devoly sy ny miaramila ny forongony rehetra de tenenin' jesosy hoe sakaizako ny lazain' jesosy amin'izany mazava tsara de ny hoe ianareo zay ahy ary ny hoe ahy amin'izany de izao ianareo zay izao jesosy no miantoka ny fahavelomanareo no miantoka ny fiainanareo no miantoka ny mombanareo na eto tany na ny an-danitra izao ny lazaiko eo aminareo sakaizako izao ny lazaiko eo aminareo malalako izao ny lazaiko eo aminareo izay novidiko tamin'ny rako izao ny lazaiko eo aminareo izay atsangana ho zanak'andriamanitra aza matahotra izay mahay mamono ny tena kanefa rehefa afaka izany de tsy mahay manao na inona na inona isan'andro isan'andro no iadiantsika amin'ilay hery ratsy voalaza teo mety ho fanenjehana mahery vaika tahaka nisy tamin'ny nanenjehana ny rasalama ka nahatonga azy ho martiora agnambo zany fa mety tsy fanenjehana mahery vaika koa fa fandonana ny feon'ny fieritreretana mafy fotsiny na ilay fanenjehana mahery vaika na ilay fandonana ny feon'ny fieritreretana de samy ampy mampivarahotsana
izay tsy miazo ny finoana marina. Mandona mafy fotsiny ny devoly hoe ianao miaina eto anivo ny tontolo ny fandrosoana. Ny olona rehetra tsy misy mandany andro mivavaka. Tsy misy ilanany izany Andriamanitra izany. Inona no andaninao fotoana any? Izay fotsiny. Fotsiny amin'ny tenenako azy. Dia tena ampy. Mitondra ho amin'ny fangatsiahampo. Mitondra ho amin'ny fiverenan'ny lalana. Ary tsy mba atony ny olo mandroso aty amin'ny tany mandroso izay tsy maharaka ny fenitry ny fandrosoana. Ka ny filamatra farany amin'izany fenitry ny fandrosoana izany dia ny fanaovana an'Andriamanitra ao tsy misy, ny tsy filanana dia minitra ray azy hietreretana ny amin'i Jesosy, ny ilazana sy anehoana isan'andro isan'andro fa izay ataonao, izay isairananao, izay no antony avelomanao, ka zavariana amin'ny zavatra hafa ianao. Ry havana, tsy vitsy ny kristianina izay latsaka amin'izany fakam-panahy izany. Maro ny kristianina izay tafiditra amin'izany ota izany. Tsy ho amin'ny tontolo misy aty Eropa ankehitriny izao no mbola hitsanganany fitifirana basy na fandefonana lefona na fanapoizinana izay rehetra mitsangana ho kristianina marina. Misy izany eto amin'ity tontolo misy antsika ity. Misy izay mijaly sy fadiranovana noho ny amin'ny maha kristianina azy, fa tsy mbola amin'ny andronao izao izany, ary tsy mbola eto aminao ankehitriny izao izany. Saingy izao no azadiny, maro be tsy tambotononona ny teny sy fihetsika fisainana samihafa mahatarika anao ka mahataona anao hisaraka amin'Andriamanitra velo. Fa na inona na inona, na iza na iza mahatarika anao hiala amin'i Jesosy, mahataona anao tsy anatona an'i Jesosy, mahataona anao hanana fiainana hafa ivelany izay ananana ao amin'i Jesosy. Ireo lay fahavalo mahay mampifalifaly anao amin'ny fotoana rehetra, fa mandrahona anao sy mitondra ao amin'ny fahafatesana aza. Ka hoy Jesosy aminao, aza matahotra izay mamono ny teny nefa noho ny afaka izany dia tsy mahay manao mihoatra noho izany. Mifanohitra amin'izany no ilazany Jesosy hoe misy hery sy fahefana anankiray lehibe dia izay mahay mamono ny teny, ary afa-tsy izany dia mahay mamono ny fanahy. Izay lazain'i Jesosy mahitsy indrindra amin'izany dia ny hoe misy hery sy fahefana anankiray lehibe izay tsy ny mitondra ny fahafatesana ara-nofo ihany no vitany, fa ny manary anao tanteraka any amin'ny helo dia ny fahafatesana faharokoa. Raha diso matahotra ny hery ny fahafatesana amin'ny nofo ianao noho ny fampiororoana izay ataony ny fahavalonao, dia ampahalalai ny tenin'Andriamanitra anao mazava androany fa misy mahery noho izany ka afaka mamono ny fanahinao koa fa tsy ny tenanao ihany. Dia hoy Jesosy, matahora azy, matahora an'Andriamanitra izay manana ny hery sy ny fahefana rehetra, tsy ny hamono ny nofo ihany fa ny hamono tanteraka koa ny fanahy ka hanary anao any amin'ny ely rehefa tsy miraharaha ny fitiavan'Andriamanitra ianao
ka mirai petsapetsa amin'ny devoly. Sao nefa tsy ny fanarinanao any amin'ny elo no programan'Andriamanitra. Ary tsy izany akory no afaka izay tiany ambara aminao anio. Fa ho izy na dia mampiororo anao aza izay manana ny fahefana hamono ny tena tsarovy. Fa misy manana fahefana lehibe noho izany ihany. Kanefa io manana fahefana lehibe io dia ny fitiavany ianao no ambarany aminao lehibe indrindra. Ny fitiavany ianao no tsy hainy feniny indrindra. Ka hoy izy seranambato va no vidiny tsitsina dimy efa tsy misy atonoiny eo anatrehan'Andriamanitra ireny na tera iakory aza. Heveriny alehibeny fanambaram-pitiavana ataon'Andriamanitra ao anao anio. Tsy fantatsika amin'ny tontolo misy atsika tsy haintsika mpitahiny amin'ny euro ny heranambatry vola kely tsy misy dikany. Tsy haintsika mpitahiny amin'ny sansa anankiray ny heranambatry. Fa izay lazainy dia izao, ny vola farany izay kely indrindry dia mbola mahazo tsitsina dimy, mbola mahazo vorokely anakidimy. Ny vola farany izay tsy misy vidiny aminao indrindry dia mbola mahazo vorokely anakidimy. Fa izao ireo vorokely ireo dia tsy misy adonoina eo anatrehan'Andriamanitra na dia ny anankiray amin'ny asa. Sarobidy amin'Andriamanitra na dia ny vorokely aza. Fa evero ny alehiben'ny fitiavan'Andriamanitra ianao, evero ny alehiben'ny fitiavan'i Jesosy ianao. Ianao izay matahotra lava eo anatrehan'ny fampiororoana entiny fahavalon'ny fanjakan'Andriamanitra. Ampiororoina noho ny amin'ny materialisma tsy misy toazy ianao. Ampiororoina amin'izay herin'ny atao hoe fampandrosoana koa ianao. Ampiororoina amin'ny endrika samihafa rehetra ianao. Fa hoy Jesosy, hevery ny alehiben'ny fitiavan'Andriamanitra anao fa mihoatra noho ny vorokely. Sarobidy aminy ianao fa tsy kely noho ny vorokely ianao. Lehibe amin'Andriamanitra ny fitiavany ianao. Ary zao nombarany mazava, tsy mba miteny fotsiny izy raha miteny aminao hoe tiako ianao, fa nisy asa lehibe natao sy atao ary mbola atao no anao amin'izany fitiavany ianao zany. Every nge zany fitiavan'Andriamanitra zany fa izy mahaisa ny volondohanao. Ilazany aminao hoe inona ny madinika indrindra amin'ny fiainanao zay tsy fantatra ao akory fa haiko ny miditra ao sy miasa ao hanehoako ny fitiavako anao. Mihoatra no mitsitsina maro ianao hoy ny tenin'Andriamanitra ilazany ny fitiavan'i Jesosy ianao. Ary eo anatrehan'izany fahalehibiazan'ny fitiavan'i Jesosy ianao izany ka tsy teny malaza fotsiny fa asa tsy manam-paharoa koa dia izao, n'iza n'iza mampitahotra anao, ninoninona mampiroro anao, nahoana nahoana endriky ny famitahana tonga eo anatrehanao, aza variana fotsiny aminy hoe harin'Andriamanitra any amin'ny elo any e izay tsy mino e. Fa evero indrindra koa ny hoe tsy sitrak'Andriamanitra ny andehafanao any amin'ny elo ka misahirana izy mikarakara anao hatramin'izay madinika indrindra. Raha mahita izay ilainao amin'ny antsipiriany amin'izay kely indrindra Andriamanitra dia fantaro fa mahalala izay rainao hatramin'izay lehibe indrindra koa Jesosy. Ka tsy ny volondohanao ihany no fantany
nu voisa. Fa na fir na fir, fa aval mandid nanau. Na iza na iza, mitangur, miavun, te hamut janau. Azadin, fa itan Jesus reu. Arcita jam futsun reu. Fa iz, ila intanga na tamat, sempete kawatana na kafana na rimante rai. Nu mamut putka, manur tur. Nu fa aval nu reetra, eu un donau. Se avela în Jesus. A zan. Eu un lu non fa val nou. Să titin loc e nou. Am zan. Te zava de be. Ni anau fa na fa ni ce punu na mazav. Ca ce fem Jesus em nou. Fa la zan Jesus em nou mai itzar. Ani ue. Izai manau. Fane ce pnua na mazav ca manaki marde în Jesus ama ulumbel naz ama andremantaz sin maize azian fane asan reeta sin vukat janu anau si izi ema Jesus az fa izi ema tel jai rai az sa imanau zan fane ce pnua na izan pu Jesus dia panres fa izi de ken jana kul na kuo eu na tren ni zel na remant yun fandresena le be ya nao sahi milaza eu on lon fa fal nao ya nao sam laza eu on lon ze te saka na nao tsena na fimbona na marina ny Jesus na javatra io na hevitra io na olona io na fitaovana io na iza na izy io na inona na inona io ka misaka na nao tsy anana ny fiombonana marina amin'i Jesus dia mitondra anao any mifanamelohana fa rasainao ny milaza eo anatrehany zany fahavalo zany fa tena mino sy matoky an'i Jesus ianao atoloko Jesus ianao ny fandreseny fa ho Jesus fa raha manday ianao ka tsahanao ny mijoro eo anatrehany fahavalonao zay te hanalanao eo anatrehan'andriamanitra de fantara fa homenatra anao koa eo anatrehany anjerin'andriamanitra Jesosy. Izany no mahazava-dehibe ny fanambarana ny fanekem-pinoana handresena ny fahavalo handresena ny devoly. Jesosy tenany rehefa tonga ny fakam-panahy de nanda tamin'ny hery sy ny fahefan'ny tenin'andriamanitra ka nandresy. Petera koa rehefa nasaina nanao fanekem-pinoana de nilaza mazava fa ianao no Kristy zanak'andriamanitra velona fa ianao koryavana na manao ana na manao ana hery ny fahavalo zay te anodidina anao na firy na firy fahavalo zay te anasika anao na iza fahavalo te anatona anao aoka hosahy manambara fanekem-pinoana handresenao izany fahavalonao zany. Izany tokoa no nataotsika eo amin'ny fotoanany batisa. Izany tokoa no ataotsika eo amin'ny fotoana fanaovana confirmation fa manontany indrindra ny pastora na amin'ny fanaovana batisa na amin'ny fanaovana confirmation moa mifadiny devoly sy ny asany rehetra ary ny fomba ny rehetra va ianao fa ny fanaovana eny ampabe maso dia fanalana baraka ny devoly fanalana baraka ny fahavalo ny fanjakan'andriamanitra fanalana baraka zay rehetra miray petsapetsa amin'izany fa ny fanaovanao eny ny fanambarana mazava koa fa ny asa rehetra zay nataon'i Jesosy ho anao dia entinao mandresy ny fahavalo ny fanjakan'andriamanitra fa tsy ao amin'ny batisa ihany ry hava fa ao amin'izay anatona antsika ny latabatra masina ka hinananao koa ny tena sy ny ran'i Jesosy dia izao nitsarovy tsy manana anjara tsy manana fahefana aminao ny fahavalo
fa ny tenan'i Jesosy no ao amin'ny nofonao malemy, ny ran'i Jesosy no ao amin'ny ranao na dia maloto azy izany. Ary amin'izany no hananana ny fandresena marina ao amin'i Jesosy. Io no anaovan'i Jesosy fampanantenana lehibe ko hoe narao vina na aiza na aiza mamely anao ny fahavalonao de ity no sarovy, ny fanahy masina de hiteny aminao, hibitsika aminao, hanoro lalana anao, hilaza aminao zay tokony holazainao. Re fiangonana malala ny tsara indrindra zay entinao mandresy ny fahavalonao isan'andro de ny fanononanao ny tenin'Andriamanitra, ny fanononanao ny anaran'i Jesosy. Indray mandeha rehefa narebireby fatratra any Martin Luther ny devoly dia niraisiny hatramin'ny fitoerany ranomainty natora ny torahana azy fa nirindrina ihany no naloto. Amin'izany no atsirovany Martin Luther indrindra ny fanononana ny anaran'i Jesosy no fandresena tanteraka ny fahavalo rehetra. Hoy Jesosy, resaka aiza, hoy izaho aminao, aza matahotra izay mahay mamono ny tena. Fa manome toky ianao, ilay milaza aminao hoe resaka aiza, fa mahalala ny farany izay madinika eo amin'ny fiainanao izy, ary mikarakara anao isan'andro eto an-tany ka hatrany an-danitra. Sahiady manao faneke-pinoana mazava eo anatrehan'ny fahavalonao rehetra, na iza na iza izy, na vaiza na vaiza izy, na raovina izany. Sahia manao hoe mino an'i Jesosy tokoa, mino ny asa izay nataon'i Jesosy tokoa, ka indro mpandresy ny fahavalonao rehetra ianao, mandova ny fiainana mandrakizay ianao. Eny, tena nataon'i Jesosy ho an'ny mpanohitra azy ny hery, ka rehefa tsy misy vidiny amin'ny olo ny fitiavan'Andriamanitra de indro fa ho tonga tokoa ny hery. Ary tsy misangy zany, tsy mamindra fo zany, fa ho anao kosa ho Jesosy resaka aiza ho izaho aminao. Mitsangana ka manaova faneke-pinoana isan'andro na aiza na aiza handresenao ny fahavalonao rehetra, fa tena mandrava mamotipotika ny fahavalonao rehetra ny fanananao an'i Jesosy tonga ao aminao, miasa ao aminao, mahereza sy mahatanjaha, fa hisaraka aminao ny fanahy masin'Andriamanitra velo, hampahery anao amin'ny finoana marina, ahafahanao manao izany fanambarana izany isan'andro. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra isanakary fanamasina izay azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Amen. Mitsangana ka raisin'ny fitahina. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo, ny fitiavan'Andriamanitra Ray, ary ny firaisana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra anie hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen.